Antananarivo, bâtie sur une colline et une plaine que surplombe le majestueux palais de la Reine, est une ville riche en histoire et en culture. C'est également le théâtre d'inégalités profondes. Derrière ces luisantes façades qui donnent l'image d'une capitale ouverte sur le monde, des familles luttent chaque jour pour survivre. Ces familles vivent dans des quartiers insalubres, la plupart sans aucune instruction et sans papier d'identité. Anankitelo tompoko samy tsy manana kopia daholo izy telo. Mahery izy mihinana régime ozy mbola olona ary ty efa tsisy vola ividianana dia tsy maintsy mijanona. Telo ny zanako dia ny olana sedraiky ny zanako tsy mitovy amin'ny ankizy rehetra. Matetika tsika mieritreritra fa rehefa mipetraka amin'ny toerana iva sokajin'olona sahirana dia olona tsy zarizary zay na olona tsy afaka hifaneraserana zay. C'est dans ce contexte que fut créée en 2003 l'association Kuluain, qui signifie prendre soin de la vie. L'association Kuluain se donne pour mission de protéger et de restaurer la dignité de ces familles souvent victimes de l'exclusion. À travers ce film, nous allons vous inviter à découvrir leur réalité et comment l'association Kuluain contribue à rendre leur vie plus décente. L'association Kuluain dia programme pampandrosoana nataon'ny ONG Interred Atia efa niorina tamin'ny taona 2017. Izay ny asa manokana teo amin'ilay sokajin'olona sahirana ao anatin'ny fiarahamonina tato anatin'ny faritra iva misy ny commune urbaine Antananarivo. Misy fokontany eo amin'ny 30 eo no esana. Ny tena tanjona dia tsy niova dia ny ady amin'ny fahantrano. Misy fomba fiasa manokana ato amin'ny Kuluain dia le accompagnement social économique dynamique. Ao anatin'izay fomba fiasa izay ny tena tanjona dia hoe ahoana no ahafahana mamerina ny fahaleovantena, ny fahafahana miatrika olana ary fahaizana mamaha olana mba ahafahany tena mivoatra. L'accompagnement psychologique et socio-économique dynamique des familles s'effectue à travers la lutte contre la pauvreté, la formation et l'insertion professionnelle, la lutte contre la violence et l'éducation à la citoyenneté jusqu'à ce qu'elles atteignent leurs objectifs. Manao fanadihadiana zay dia hoentina eto amin'ny komite le izy hoe ahoana ty azo raisina sa tsy azo raisina. Raha ny olana ny tantarainy nandritra ny fanadihadiana ka mamaly an'le hoe sary-pianakaviana dia afaka hiarah-miasa izy dia manomboka eo no manomboka ny tantsoroka. Ny tena tanjona ao anatin'ilay fivoriana eto anefa ny dia partage, hifampizarana hoe inona no zavatra tsy nety inona ny vita, inona tsy vitan'ilay olona dia manome conseil le mpiara-miasa sy ny coordinatrice-nay manampy anay ao anatin'ilay izy satria le conseil iny afaka mbola aorinan'ny enim-bolana iaraha-miasa misy visite d'impact mbola mandeha makany izay 2 volana, 3 volana, enim-bolana aorinan'izay. Taty aoriana rehefa nandeha moa le asa dia nisy taty aoriana ny fanatsarana dia nisy ny famoronana an'ireny permanence sociale na fandraisan'olona eny Birao. Tao anatin'izany koa ny fisian'ny groupe de parole ho an'ny renim-pianakaviana dia mahita hoe manahoana kay ireo renim-pianakaviana mitovy aminy rehefa miaona ao anatina sehatra anankiray. Raha statistika amin'ny ankapobeny dia eo amin'ny 500 ny ankizy rehefa miditra commune vaovao ohatr'izao zahay dia mahita hoe maro ny ankizy tsy manana kopia dia ny tena maro ny ankizy vavikely ny tena petsaka tsy manana kopia. Tsara ihany koa miomana teny izao amin'izay hoe azahoana ny soram-piankohonana rehefa. Les enfants ou adultes qui n'ont pas d'acte de naissance ne sont pas considérés comme citoyens, limitant ainsi leurs droits et leurs possibilités de prendre des responsabilités au sein de la société. L'association Kuluain sensibilise les femmes enceintes à venir accoucher au centre de santé de base afin que tous les enfants soient enregistrés à leur naissance. Satria efa lasa nitatra ny fimpitona fahana manapiditra an'izy any amin'ny commune lasa 30 andro be izao
anisan'izay koa mankony ny fanentanana ataonay ny resaka karapanondro dia iny koa sakana satria tsy manaiky zareo hoe raha vao tsisy karapanondro na tsy manana kopia le mamany dia lasa tsy afaka manao an'ilay déclaration. Ny fanentananay zany dia fanentanana ireo reny bevoka ho anao an'ilay karakarana le kopia an'ilay zaza mba hisitraka an'ilay kopia voateraka mba ho tonga dia olom-pirenena ka tsy ho sahirana intsony rehefa tonga ny amin'ilay hoe hiditra hianatra le zaza dia karakaran'ilay kopia na hoe anala CP le zaza zay vao hoe ahoana zany fikarakarana kopia an'ilay zaza nefa ny izy tia anala fanadinana tsy afaka miatrika fanadinana dia lasa le zaza indray lasa ohatrany hoe voasazy. Dans les arrondissements d'intervention de l'association Kuluwen, plusieurs enfants et même des adultes n'ont pas encore d'acte de naissance. Par exemple, ce garçon de 16 ans que son père accompagne au bureau de la commune pour se faire enregistrer et obtenir un acte de naissance. Tsy mipetraka sady izy misotrosotro toka dia tsy mipetraka ohatrany mihitsy fa lasa foana. Ny volet isika rehetra olom-pirenena dia mikarakara kopia ho an'ny ankizy latsaka ny 12 taona. Dia tao anatin'izay zahay mbola tao amin'ny CUA izany hoe 6 arrondissement ny Antananarivo fa ankehitriny zahay efa nihitatra nakaty amin'ny suburbaine manodidina ny Antananarivo. Fa rehefa nihitatra nakaty foana izahay dia mahita ihany foana hoe misy ankizy tsy manana kopia. Misy reny miteraka mbola tsy manana kopia. Dans la capitale de Madagascar, les mères de famille qui n'ont pas d'acte de naissance sont encore nombreuses. Par exemple, Louvatine, mère de 2 enfants. Zay telo mianaka zany dia mbola tsisy kopia na dia anankiray fa zao zay na azo kopia avy aty amin'ny Kuluwen dia faly be zay 13 taona zao. Mbola kely dia maty ny ray aman-dreniko dia tsisy nikarakara zay. Faly za tena faly olom-pirenena zao. Louvatine se sent heureuse parce que la citoyenneté lui permet de jouir de tous les droits. Efa tsy manana kopia aloha ny olona ray dia mazava ho azy fa na le fanadinana akaiky indrindra manala CPR aloha dia efa tsy afaka sitrahana. Dia rehefa tsy afaka manala ny fanadinana iny matetika dia mandeha lasa matsaka rano varotra ohatran'izay no lasa asa fivelomandreo ankizy ireo. Izany hoe lasa mifandraika ihany amin'ilay niainany ray aman-dreny teo aloha. Tsy afaka mifidy, tsy afaka mampandroso ny farotra misy anao. Tsy fananana ny kopia naterahana io dia mety hisy fiantraikany be da be amin'ny zaza malagasy. Ohatra fotsiny mety hoe tsy afahany mandova ny ray aman-dreniny. Eo ihany koa le hoe raha sanatria ka maty le ray aman-drenindreo ka tsy manana an'io kopia io izy dia tsy afaka mahazo mihitsy, tsy mahavita mihitsy ny acte de notoriété, izany hoe ny fanamarinana maha-mpandova. Ny atao hoe fanjanahan-jaza izany hoe soratana amin'ny rainy ny zaza. L'association Kuluwen organise des séances d'animation hebdomadaires pour sensibiliser les mères célibataires à obtenir la reconnaissance de leurs enfants par leur père. Rehefa talata faharoan'ny volana ohatr'izao zahay dia manentana makasika ny zo ho an'ny zaza sy ny reny manatrika ny atelier. Dia androany zao zay nanentana nakasika ny hoe ny zo raha ohatra hoe voazanaka na hoe misoratra amin'ny rainy ny zaza. L'association Kuluwen organise également des séances de suivi du développement psychomoteur et de l'éveil de l'enfant. Les jeunes mères de famille viennent ici à Ndavamamba chaque semaine pour peser et contrôler la croissance de leurs enfants. Miova izy rehefa nentika taty satria ampianarina manotra dia ampianarina mapanga. Eny ana fanana taty efa vita. Fa mamonjy an'ilay filanjana dia mety taty foana ihany izy rehefa malalaka rehefa talata. Ny sahirana be satria izy mbola kely dia matahotra be za manolo anazy
na mandray anazy tsy haiko mampandro anazy sy ny ohatr'izay tsy haiko mihitsiny fa voataty za dia tonga dia naizako haiko nanao an'izay rehetrarehetra izay. Firy volana zany zaza zao? 5 volana. Mafitrika aloha zareo raha fahitako azy satria hita amin'ilay effectif-ny zareo izany ilay izy. Ny zavatra rehetra atao ato a, ny fikarakarana rehetra atao ato dia maimaimpona avokoa. Fa roatra moa izany ka tsisy ny toerana ohatran'izao dia mba hoay zareo ny fianakaviana sahirana ireny. Il y a également des séances d'éducation sur la santé de la reproduction destinées aux jeunes de 10 à 18 ans. Anisan'ny tantsoraka izay ataon'ny association Koloaina ihany koa ny fanentanana zatovo sy tanora. Izany fanentanana izany dia miompana mahakasika ny fanabeazana ara-pananahana sy ara-pihetsepo ary ny fitovinjo. Ireo tanora ireo dia tanora lahy sy vavy 10 hatramin'ny 12 taona mianatra na tsy. Ny tanjon'izao fanentanana izao dia ny fisorohana voaka loloatra sy ny voaka tsirina. Tanora mahery ny 900 eo no efa voentana. L'association Kuluain accorde une grande importance au volet santé pour éradiquer des maladies comme la tuberculose qui sévit encore dans les quartiers défavorisés. Misy fotoana zany narary mivadika. Tamin'ny voalohany aloha ny tsy nieritreritra izay hoe tuberculose fa nanao test izay dia positif izy. Dia rehefa nanao test izay dia za koa positif. Ny Koloaina no nanentana anay tamin'izany a. Mianaka be mihitsy eo aretin'io amin'izao fotoana izao. Ary ny olona tena voany a, ny akabeazan'ny olona tena voa moa zany dia ny fianakaviana tena sahirana. Ny antony moa zany a dia tratran'ny tsy fanjarian-tsakafo ireo fianakavian-dreo a, toeram-ponenana tsy zarizary a. Mialatsy fa manaitra olona matory. Tsy maninona fa Ny fomba fiasan'ny Koloaina zany a dia mandeha any tokantrano marary tsirairay avy. Fa maninona izay mandeha makany? Miresaka amin'ny vantana marary, mijery ny olana manodidina marary, inavy ny olana ity marary ity a, sanatria ka mety hanakana anazy amin'ny fanohizana ny traitement zany. Manahoana nefa ny fisotroana rano amin'ilay matsakotsako. misotro rano mihitsy izy vao rano mihitsy eo raha mafana izy io. Iza zany zao miankina sakafonao? Amin'ny anabavika zao raha mitsy mihinana moa izy eo fa izy tsy eo tsy eo. Dia miantso ny malala-tanana rehetra satria izay ilay olana goavana hatrehana anao an'izay hetsika izay hoe ho fanampiana ara-tsakafo an'ireo marary ireo. Izahay volet violence conjugale atao amin'ny fikambanana Koloaina dia vondrona iray miady amin'ny herisetra ao an-tokantrano. Ny olona rehetra tonga eto aminay dia raisinay avokoa fa ny tena matetika ny tena tsy dianay dia ny olona any amin'ny faritra amin'ny boriboritany voalohany sy ny faefatra. Tsy manakana nefa izany ny fifandraisanay andreo olona izay mety hoe ivelan'ny faritra. Johanna est une des responsables du volet lutte contre la violence conjugale ou VIOCO, très fréquente dans les quartiers défavorisés et souvent considérée comme une fatalité. Tokatrano fiafiana ny vehivavy kofehy manara-panjaitra dia ilay vehivavy anisan'ny tahotra ho azy ny mandeha manao dinga manatona anay aty hoe sao dia migadra ilay lehilahy satria ilay lehilahy mamelona, ilay lehilahy no mitady vola mampiodina ny ao an-tokatrano ka matahotra izy hoe raha vao manatona anay na hoe manatona ny birao dia tsy maintsy hoe anao fitoriana dia higadra. Tsy izay ilay izy fa izay fifampirarahana sy fifampiresahana eo anivon'ny vady izay ahafahana manena ny herisetra ao an-tokatrano. Face à ce fatalisme, les membres de l'association Kuluain organisent des descentes de sensibilisation périodiques sur le terrain. Misy ny fidinana ifotony sy ny fitsidianana ny tokatrano izay ahafahanay mitrandraka misy kokoa ny herisetra iainan'ireo olona ireo. Io fitsidiana io dia mariako fa indray mandeha isan-kerinandro izay ataonay ao anatin'ny 3 volana ka hatramin'ny 9 bolana eo. Misy ny tanjona apetraka erahana manatratra miaraka amin'ny fianakaviana sahirana mandritra ny tantsorika erahana amin'izy ireo atao anatin'ny
volet violence conjugale. Ny voalohany amin'izay aloha dia eo ny fanenana ny herisetra eo anivon'ny mpivady sy ny olona akaiky anazy. Grâce à l'accompagnement et conseils déployés par les travailleurs professionnels de l'association Kuluain, plusieurs familles qui ont vécu dans la violence ont retrouvé la sérénité. À la fin de la visite et des entretiens avec les familles, on évalue le progrès observé dans les familles qui ont vécu dans la pauvreté et la violence. L'association Kuluain a mis en place une base de données pour conserver les résultats des enquêtes et campagnes de sensibilisation. Ny antota-kevitra rehetra izay atao eny anivon'ny fianakaviana dia rakitina atao anatin'ny base de données avokoa. Anisan'izany ny anarana, ny asany, ny vola miditra anivon'ny fianakaviana sy ny mombamomban'ireo olona izay ao anatin'ny ankonana iray anaovana fanadihadiana. Anisan'ny antony ilaivana ny base de données dia mba ahafahana mahafantatra ny isan'ireo olona iantsoroan'ny Kuluaina mandritra ny taona iray, ary ihany koa mba ahafahana mahafantatra ny olan'ny fianakaviana tsirairay avy ary ahafahana manao tombana ihany koa. L'association Kuluain met en valeur la formation et l'insertion professionnelle pour aider les familles des quartiers défavorisés à devenir autonomes. Ny mampiavaka ny fomba fiasan'ny Kuluain izay nanangana ny association antoana dia ny fametrahana toeram-piofanana mifanaraka amin'ny fepetra ho an'ireo olona izay misitraka ny fiofanana. Sahala amin'ny hoe tsy mitaky diplôma ambony fa ny fahavononana sy ny fiovato-tsaina ny tena ilaina ary indrindra ny fikirizana ahafahana manandratra tanjona. Amin'izao fotoana iresantsika izao dia misa roa ireo ivon-toeram-piofanana izay miara-miasa amin'ny Kuluain, dia ao ny association toana izay mampiofana ireo fianakaviana ireo hiditra eny amin'ny sehatry ny orinasa afakaba, dia ao ihany koa ny ONG Ecoform izay mampiofana ny fianakaviana hisehatra amin'ny asa zaitra, ny asa trano, ny opérateur de saisie sy ny fikarakarana sakafo. Dans le quartier d'Andavamambe, l'association Kuluain a mis en place un atelier de formation en coupe et couture et en travail du raffia pour une 40aine de personnes. Natonga na hoe hianatra tato zareo manampy be mihitsy zany satria ny fiampiofanana maimaim-poana, zareo mantoka fitaovana ampianarana. Tsy nananasa taloha fa mivarotra lela sompy reny, dia hitako hoe tsy mety intsony raha amin'izao vanim-potoana izao fa dia nandray fanapahikevitra rehefa nahita ny association Kuluain afaka mampiofana fa mila manana asa matotra zany, asa matotra kokoa. Na tonga na nianatra zaitra zany dia fa mba hoe io mba mahafinaritra. Nandraitra harona izay dia nandraitra rideau izay dia nandraitra ondana izay, nandraitra zipo. Programa aloha anao asa teny. Izany Kuluain ny anarany. Tato amin'ny Kuluain izy nianatra zaitra, nianatra momba ny rofia. Amin'izao fotoana izao izy manjaitra sady mahay rofia, manao coiffure, hainy daholo zany zavatra zany. Ary derazy anisan'ny tapavoatra izy. Certains apprentis n'avaient aucun papier d'identité avant leur inscription à la formation professionnelle. J'ai mpianakaviana anankiray izay mipetraka eny Nosbe. Namondana moa zany no marimarina kokoa no atolotro androany. Efa nanana copine zany fa nisy taona very dia rehefa nanao fikarohana nefany tao amin'ny firaisana dia hoe tsy hita ilay izy. Dia rehefa niara-niasa tamin'ny Kuluain izy dia nalefa tamin'ny volet Europe. Dia izay misahana mahakasika ny taratasy ara-panjakana dia efa hita moa zany izay kopian'izay amin'izao. Za zao tamin'iza niara-niasa tamin'ny Kuluain mbola tsy nanana karapanondro dia zareo mikarakara ilay izy
dia vita ilay izy avy eo dia sorako andry zareo aloha satria zareo tena nanohana be anahy mihitsy navitako an'ilay izy e. Dia nisy ny fametrahana fiofanana ho an'ireo vehivavy izay anaovan'ny koloaina tantsorika. Dia misy ny fiofanana roa, fiofanana crochet raffia sy fiofanana zaitra, izay fiofanana tanterahana mandritra ny tapakandro indroa isan-kerinandro ao anatin'ny 3 volana. L'association Kuluaine collabore avec l'association Tuan qui dispense une formation professionnelle en coupe et couture pour des jeunes qui envisagent de travailler dans les zones franches ou créer leurs propres ateliers. Toana dia fikambanana nitsangana tamin'ny taona 1974 izay fitohizan'ny tetikasa tao amin'ny fikambanana Koloaina ihany. Misy ny fianakaviana izay manana fahalianana te hivoatra tanteraka fa misy sakana mikasika ny fidiram-bola. Pour alléger la charge des mères durant la période de formation, l'association Tuan a mis en place une crèche pour accueillir les enfants de moins de 5 ans. Sokafana ny akankidy sa mba hisy azy reto mba ahafandreny mifantoka tsara amin'ny fiofanana izay ataony dia ahafahana ihany koa mampitombo tsy mampivelatra ny ankizy mba hoe stable kokoa zany izy aty dia mifantoka tsara andreny. Dia eo ihany koa no hoe fanomboana sady fampirisiana sady ndreny apiditra ny zaza an-tsekoly. Résultat, plusieurs apprentis ont pu rejoindre le marché du travail. Certains d'entre eux deviennent à leur tour formateurs au sein de l'association Tuan. Niara-niasa tamin'ny Koloaina 2019. Ny antony rahako niasa tamin'ny Koloaina tsy nanana kopy zanako. Dia zareo moa manao an'ilay kopy fao be sy maimai-pondreny dia niaraka tamin'ny zareo za. Izy ny karakara ny kopy ny zanako. Dia avy eo resaka tamin'ny zareo hoe misy fiofanana ao amin'ny Tuan raha mahaliana anao. 2019 zay no fana tato amin'ny Tuan nandritry ny 10 volana dia vita ilay fiofanana tato amin'ny Tuan dia nandeha niasa tamin'ny zone France ko nandritry ny herintaona sy tapany dia tao aorianan'izay ny antso anany tato amin'ny Tuan hoe afaka manao formatrice ve anao dia verina tato amin'ny Tuan dia zao lasa formatrice ato amin'ny Tuan. 2021 teo moa zany no niditra nanao formation tao dia navita formation moa za dia niraisin'ny Tuan hanao formateur andry zareo satria nisy capacité kely hitan'ireo moa zany teo amiko dia niraisin'ireo formateur sy nanao maintenance na machine amin'izao. Dia nandritran'izay nisin'ny Tuan izay dia teo amin'ny 370 sy 900 teo ny fianakaviana izay nisitraka amin'ny fiofanana tato. 330 teo zany ny fianakaviana navita fiofanana izay efa nitsidianay ka 10 amin'ireo no tafiditra miasa ho machiniste. Il y a aussi celles qui ont créé leurs propres ateliers de coupe et couture. Mianatra an'ilay zaitra dia manana asa hoe asa mahavelona mahaleo tena. Ka isa-taona dia manodididina ny fianakaviana 700 eo no misitraka ny tombontsoa fiaraha-miasa tamin'ny Koloaina. Izay fianakaviana 700 izay dia sasatsasany amin'izy ireo no nandalo tamin'ny sehatry ny fampananana asa, zany hoe nandalo fiofanana avy eo miditra amin'ny sehatry ny asa. Araka ny efa voalazako teo raha niorina tany amin'ny 3 ny ONG nandritran'izay fotoana izay dia saika mbola nisehatra teto anivon'ny commune urbaine Antananarivo amin'ny ankapobeny. Nazarinaty zany raha nefa nanomboka tamin'ny taona 1920 dia efa nisy ihany ireo sehatr'asa natao ivelan'ny commune urbaine Antananarivo. Ary ny tanjona ho an'izao taona manaraka aoriana 20 taona izao dia ny hoe ahoana ny ahafahana mampivelatra an'izay fomba fiasa izay miaraka amin'ny traikefa izay fananana any amin'ny faritra hafa ivelan'ny région Analamanga mihitsy. L'objectif ultime, outre l'amélioration des conditions de vie des familles défavorisées, est d'effacer progressivement les préjugés sociaux
et changer la façon dont la société perçoit ces gens dans la vie quotidienne. Manentana antsika mpandrarà mba hanala ny hevidraikitra izay mametraka fa ny olona avy aty amin'ny faritra iva dia olona tsy lim-pivoarana fa izy ireo arany ny tena mangetaeta izay fivoarana izay fa miandry antsika hanolo-tanana sy hanome tantsorika azy ireo. Izy ireo dia olona ary voaporofin ny fiaraha-miasa izay niarahana tamin'ny koloaina fa olona afaka mahaleo tena rehefa mahazo ny tantsorika fandraika sy mifanaraka amin'ny filany. Izay no anisan'ny tanjon'ny koloaina ary ny tanjona lehibe ao anatin'izay dia ahoana nafahana mampivelatra sy manaparitaka an'izay fomba fijery izay ka izay indrindra nanaovana antsoavo amin'ny mpiara-miombonantoka rehetra izay mety afaka mifanampy na ny fanjakana na ny privé na ny fikambanana hafa izay mety manana tanjona iraisana.